Définition ny code de la route. Code de la route dia lalàna mifehy ny mpampiasa lalana jiaby mba hampatsara ny circulation no sady tsy hampisy ny accident. Définition ny permis de conduire. Permis de conduire dia autorisation azo avy amin'ny centre immatriculateur ho an'ny olo afaka examen code sy conduite. Définition ny permis A1. Permis A1 zegny fitondrasana fitondrasana moto entre 50 centimètres ka hatramin'ny 125 zegny cylindre-nazy. Définition ny permis A. Permis A zegny mitondra moto supérieur à 125. Obligation anao koa mitondra moto. Casque, lumière jour et nuit. Définition ny permis B. Définition permis B zegny fitondrasana fiara mahazaka olona 9 places. Fitondrasana fiara mahazaka entana 3500 kilogrammes PTSI. Fitondrasana fiara mahatsariky remorque 750 kilogrammes PTSI. Ino tomobily azonao andesina permis B? Voiture particulier, ambulance, taxi, auto-école, transport d'enfants, taxi. Hainao lalàna mifehy anao permis B? Tsy azoko atao mitondra fiara mihoatra ny 9 places. Tsy azoko atao mitondra fiara mahazaka entana mihoatra ny 3500 kilogrammes. Tsy azoko atao mitondra remorque mihoatra ny 750 kilogrammes. Mizara firy signalisation routière? Signalisation routière mizara roa. Signalisation horizontale ndraiky verticale. Magnomeza exemple ny horizontale. Ligne, bande blanche, flèche, bande zebra, passage piéton, parking. Mizara firy ligne? Ligne mizara telo. Ligne continue, discontinue, mixte trois couleurs. Ino fadin'ny ligne continue? Ligne continue, fady dikaviny, fady valagniny, fady anaovana arrêt, stationnement, dépassement. Ino fadin'ny ligne discontinue? Ligne discontinue, fady stationnement. Magnomeza exemple signalisation verticale. Signalisation verticale, agent de police, feu tricolore, panneau. Magnomeza exemple voie matérialisée. Ligne continue, discontinue, mixte trois couleurs. Magnomeza exemple voiture prioritaire. Cortège présidentiel plus avertisseur. Cortège officiel plus avertisseur. Gendarme plus avertisseur. Police plus avertisseur. Ambulance plus avertisseur. Pompier plus avertisseur. Anao koa fa anao tomobily prioritaire, ino zavatra ataonao? Ralentir sur la droite, s'arrêter le plus vite possible. Firy validité ny visite médicale ny permis B? Permis B zegny, validité visite médicale permis B, moins de 40 ans anao, visitenao zegny isaka 5 taona. Izy koa zegny c'est 40 ans à 52 zegny, visite zegny isaka 3 ans. Que 52 à 60 ans zegny isaka 2 ans, plus de 60 ans isaka taogno zegny magnano visite. Permis B ve ilana visite médicale sa tsy ilana visite médicale? Permis B tsy ilana visite médicale. Aiza tany angalana visite médicale? Any amin'ny dispensaire. Ary aiza angalana visite technique? Ny centre sécurité routière. Anao zegny magnano visite médicale zegny amin'ny permis de conduire isaka koa firy taogna? À l'âge de 40 ans mijotso firy taogna? À l'âge de 40 ans zegny, izy koa zegny moins de 40 ans anao, visitenao zegny isaka 5 taogno. Fa izy koa zegny 40 ans à 52 ans, visite zegny isaka 3 ans. Izy koa 52 à 60 ans, visite zegny isaka 2 ans, plus de 60 ans isaka zegny isaka taogno zegny anao magnano visite. Infraction et sanction misy karazana? Misy karazana tsota: retrait de permis, immobilisation, retrait de circulation, contravention na l'amende, emprisonnement. Ino avaozana retrait de permis? Noho ny hadalànan'ny chauffeur. Magnomeza exemple 10 zegny amy retrait de permis. Mijanona polisy tsy mijanona, tsy magnaja priorité, mandeha mare, bakeo mivily tampoky sans contrôle sady tsy miavertir, mandefa jiro phare rehefa mifanena amin'aminy, chauffeur tsy magnano akanjo, chauffeur tsy magnano ceinture, bakeo tsy magnefa l'amende mihoatra ny 48 heures, surcharge, mandeha mafy rehefa dépassé n'olo, bakeo eo mivezivezy amin'ny aligny tsy mampiasa jiro. Ino avoazana immobilisation? Mba hiarovana za tsy hagnano accident. Magnomeza exemple tsota ny immobilisation. Chauffeur mamo, échappement libre, assurance lany daty, pneu efa ratsy, baka eo chargement tsy mifagnaraka amin'ny lalàna. Magnomeza exemple fourrière. Zany stationnement dangereux, immobilisation plus de 48 heures sans intervention. Bakeo mamela fiara eo amin'ny arabe fanjakana mihoatra ny 15 jours. Aza magnano visite amin'ny fiara TCP tsy misy autorisation, fiara TCP tsisy patente na carte violette, visite technique lany daty, violation des lignes, transport clandestin. Ino taratasy mampiditry fourrière? PV de mise en fourrière. Ary ino taratasy agnaboagna tôbily fourrière? Mainlevée. Aiza tany ampidirana tôbily fourrière? Amin'ny la voirie. Magnomeza exemple retrait de la circulation. Voiture hors norme, voiture non immatriculée, état de vétuste des véhicules, refus définitif de visite technique. Magnomeza exemple contravention na l'amende. L'amende première catégorie, 300 francs à 1500, forfaitaire 1000 francs. Deuxième catégorie, 600 à 3000 francs, forfaitaire 2005. L'amende troisième, 1500 à 6000 francs, forfaitaire 5000. Quatrième catégorie, 3000 francs à 15 000, forfaitaire 12 500 francs. Ino l'amende farany lafo? Magnano course tsisy autorisation avy amin'ny fanjakana. Otrino? 500 000 francs. Izy koa miverimberigny quatrième catégorie, azahoanao gadra firy emprisonnement? Huit jours. Izy koa miverimberigny magnano la course tsisy autorisation, azahoana gadra de firy emprisonnement? 29 jours. Magnomeza exemple emprisonnement basy. Mijanona polisy tsy mijanona, migadra 10 jours à migadra 10 jours à 3 mois. Mampivezivezy fiara tsy ampy plaque d'immatriculation, migadra 10 jours à 6 mois. Chauffeur mamo, 1 mois, 1 an. Délit de fuite, délit de fuite, 1 an. Usage de faux, falsification papier du véhicule, 6 mois à 5 ans. Ino mahasamy hafa ny bande cyclable ndraiky piste cyclable? Bande cyclable zegny au milieu de la route fa piste cyclable à l'extérieur de la chaussée. Ino atao hoe intersection? Intersection zegny sampandala. Misy firy karazany sampandala? Misy karazany telo, lalana roa mitovy mifanapaka, maventy tapany madiniky, rond point na carrefour. Akory ataonao hiatriky sampandala? Mijery sy manaja mpanompo. Mandeha moramora. Misery à droite, tsy mahazo mi-dépasse, mi-klaxonne. Ino mahasamy hafa ny intersection ndraiky carrefour? Carrefour zegny sampandalana misy rond point, fa intersection sampandalana tsisy rond point. Akory ataonao hiatriky dépassement? Miatriky dépassement, avant dépassement, mijery sy manaja panneau, mijery force moteur, mizaha aloha sy afara, bakeo mampidriky vitesse matanjaka, klaxon, clignotant à gauche. Tsy azoko atao zegny, izy aloha hamadika clignotant à droite, zay za vao mandeha mafy sady mi-dépasse à gauche, mametraka elagnelagna zay za 50 centimètres eo amin'ny fiara roa samy mandeha. Vao dépasse-ko izy zegny, tsy azoko atao direct mi-rabattre alohan'ny tomobilinany, izy koa tsy fa izy hitako agnatin'ny rétroviseur agnatiny, vatan'ny fiara dépasseko, eo za vao mamadika clignotant à droite, maka sisiny tsikelikely aloha. Durée de dépassement? 8 à 12 secondes. Firy nombre tobily dépassenao? Araikaraiky. Elagnelagna tobily aloha sy afara? En ville 10 mètres, hors de ville 50 mètres. Anao le dépassé ndraiky, karakory ataonao? Ralentir, misery à droite, clignotant droite. Anao midépassé tobily mitsanga? 1 mètre. Tracteur? 1 mètre. Posiposy? 1 mètre. Bisikilety? 1 mètre. Borvety? 1 mètre. Karakory ataonao midépassé camion misy lettre A? Camion misy lettre A, matsanga izy klaxonneko, aligny zegny andifasako farany terme. Izy koa camion misy lettre O? Lettre O zegny aligny na matsanga zegny andifasako farany terme. Izy koa misy lettre D? Tsy azoko dépassena satria zegny hors gabarit fa mihoatra 2 mètres 50 zay largeur any. Akory ataonao hiatriky croisement? Croisement, mi-ralentir, misery à droite. Type d'accident? Accident karazana roa. Karaha accident corporel, accident matériel. Anao koa fa anao accident corporel, karakory ataonao? Fa hitako ny toerana misy olona naratra. Bakeo tomobilinakahy tsy mahazo mihetsiky, andesiko haingana dia haingana any amin'ny hopitaly ny olona maratra. Raha mivily zegny za magnano mikaiky polisy za magnano constat. Fa hors de ville zegny mikaiky gendarme magnano constat. Izy koa any amin'ny toerana isolé any? Mikaiky président fokontany. Akory ataonao hiatriky iny ty fanaojo accident matériel? Constat à l'amiable ty. Ino mahatonga accident? Cause d'accident na provocation d'accident? Na comportement, état de matériel, état de route, condition climat. Mameza exemple balise. Balise misy karazany tsotra: balise de virage, balise de pont, balise de CD, balise de priorité, balise de train, balise de position. Ino mahasamy hafa ny balise d'intersection et balise de priorité? Raha avy amin'ny face za mahita balise de CD zegny za mandefitry. Fa avy amin'ny sisiny mahita signe priorité za mandeha fo. Akory ataonao mampirehitry feu de stop? Mandeha frein. Akory ataonao magny mampirehitry mandefa clignotant? Mivily à droite za mandefa clignotant à droite magnetsiky manety. Ino ampijiro alohaka amin'ny tomobile ao? Deux code, deux phare, deux veilleuses, deux clignotants. Firy visibilité ny phare? 100 mètres. Firy visibilité ny code? 30 mètres maximum. Firy visibilité ny veilleuse? 150 mètres visibilité. Ary catadioptre firy visibilité nany? 100 mètres. Ino jiro afara amin'ny tomobile? Deux feux rouge, feu de stop, deux clignotants, deux feux de police, un ou deux feux de police. Ino atao hoe arrêt? Arrêt zegny fijanonana tsy maharitry maximum 2 minutes. Ino atao hoe stationnement? Stationnement, fijanonana maharitry maximum 15 jours. Ino mahasamy hafa ny arrêt ndraiky stationnement? Arrêt zegny fijanonana tsy maharitry, fa stationnement fijanonana maharitry. Akory ataonao hiatriky virage à gauche? Mijery sy manaja panneau. Mandefa clignotant à gauche. Mizaha, mizaha baka afara za tsy misy olo andeha dépasse za. Misery à droite ary manaja priorité mpamorona virage à gauche. Magnomeza exemple voie matérialisée. Voie matérialisée, ligne continue, discontinue, mixte rouge. Voie spécialisée. Bande zebra, bande zebra, passage pour piéton, piste cyclable, passage à niveau. Magnome ino, magnomeza fond, forme, bordure, listerne, panneau d'obligation. Panneau obligation, boribory sisiny fotsy. Fond-nany bleu, soratra agnatiny amizay zegny fotsy. Panneau d'interdiction. Boribory sisiny mena, fond-nany blanc, soratra agnatiny noir. Azo hoe mbola afaka misava anao permis anao mitondra tomobily? Magistrat, ny chef district, maire, baka eo ingénieur, na officier police judiciaire, agent de police judiciaire. Ino atao hoe ligne dérive? Ligne dérive, ligne dérive zegny ligne discontinue sisin-drano. Izy koa izy continue ke akory ataonao? Ligne discontinue, continue. Izy koa izy continue amy sisin-dalana, karakory ataonao? Tsy azo anaovana stationnement. Izy koa izy discontinue? Azo anaovana stationnement. Ino mahasamy hafa ny cycle moteur, vélo moteur, motocyclette? Cyclomoteur zegny moins 50 centimètre cube le cylindre anazy, fa vélo moteur 50 centimètre ka 325 cylindre anazy, fa motocyclette zegny supérieur 225. Ino ilana rano amy tomobily? Mpanitsinitsy moteur. Ino ilana menaka? Mipalamadanitra moteur.